Aleloia, mbola misaotra an'Andriamanitra lehibe indray tsika. Tompon'andro mbola amen'Andriamanitra, vaovao isa-maraina isa-maraina ny famindrampon'Andriamanitra. Raha mbola vao mivoka isika dia mbola aina sy fofon'aina nomen'Andriamanitra ary mbola omen'Andriamanitra izao fotoana izao indray tsika mbola afaka fampahery amin'ny alalan'ny teniny indray, mianatra ny teniny indray. Koa dia hivavaka isika, hametraka ny fotoana ambany fitarihan'ny Fanahy Masina. Hivavaka isika tompoko. Misaotra Ray Masina tsara indrindra o. Ny amin'ny fitiavanao anay, mbola nomenao fofon'aina mahavelona izahay. Mbola nomenao tombon'andro izahay, mbola afaka mianatra indray ny teninao amin'ity fotoana ity. Sokafy indray ny fonay Jesosy, ahafahanay mandray ny teninao indray, dia nonoka hiasa amin'ny alalan'ny teninao Andriamanitra. Ampianaro izahay, hanomana hiomana raha ho avy any amin'ny rahon'ny lanitra ianao. Apetrako feno amin'ny fitaran'ny Fanahy Masina Tompo ny fotoana rehetra. Ianao noka hiasa amin'izany rehetra izany. Fitaovana fotsiny ihany mampita ny teninao feno ny asa Fanahy Masina. Misaotra Tompo, haleloia. Amen. Androany isika dia nametraka teny tato am-bokin'ny Fanahy Masina. Rehefa nangataka hoe Jesosy hoe inona indray no teny tianao hoentina hampitondraina ny vahoakanao dia tantaran'ilay zanak'adala no napetrak'Andriamanitra tato am-poko izany. Tadidio fa ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra dia toy ny fifandraisan'ny ray sy zanaka ao an-trano izany. Any amin'ny Isaia toko voalohany, andininy faharoa dia hoy ny voalazan'ny soratra masina manao hoe mandrenesa ry lanitra ary mianoa ry tany fa Jehovah no niteny hoe efa nitaiza sy nahalehibe zaza aho kanjo niodina tamiko ireo. Ny akantsika lesona dia araka izay voasoratra ao amin'ny Lioka toko faha-15 andininy faha-11 ka hatramin'ny faha-20 no akantsika lesona amin'ity fotoana ity. Inona moa ny zanak'adala? Zanak'adala dia zanaka efa nania, zanaka nanota, niodina niala tamin'ny niala niodina tamin'Andriamanitra izany, niala tamin'ny Rainy ny atao hoe zanak'adala izany araka izay voasoratra eto amin'ny Lioka toko faha-15 izany. Ndeha vakintsika ny anaran'i Jesosy izany teny soratra masina izany. Vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ary hoy Jesosy, nisy lehilahy anankiray nanana zanaky mirahalahy. Ary hoy ilay zandriny tamin'ny rainy, Raiko, omeo ahy ny anjara fananana tokony ho ahy. Dia nozarainy tamin'izy mirahalahy ny fananany. Ary nony afaka kelikely dia nangonin'ilay zandry ny fananany rehetra ka lasa nankany amin'ny tany lavitra izy. Dia nankany tany lavitra izy dia nandany ny fananany tamin'ny fiveloman-dratsy tany. Ary rehefa laniny avokoa ny fananany rehetra dia nisy mosary tamin'izany tany izany ka nahantra izy. Dia nandeha izy ka niankina tamin'ny tompon-tany anankiray tamin'izany tany izany ary dia nirahany tany an-tsahany hiandry kisoa. Ary satriny hameno ny kibony tamin'ny voankazo fihinan'ny kisoa fa tsy nisy nanome azy. Ary raha nody ny sainy. Ity zanaka talo ity dia nipetraka teo amin'ny rainy izany, nanana ny fananana rehetra, nanana ny zavatra rehetra, nanan-karena teo amin'ny rainy fa nanapa-kevitra izy, nanana fanapa-kevitra tao anatiny hiala amin'ny rainy, hiala amin'ilay fiadana be fa andeha handany ny fananany any amin'ny jentilisa izany. Rehefa lany tany ny tsaritsika tsara ny tantara mba tsy hampalava ny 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 vidéo antsika dia nody ny sainy an hoy an ny soratra masina. Nody ny sainy, nahatsiaro an niverina amin'ny rainy, nahatsiaro very lavitra an'Andriamanitra, lavitry ny fahasambarana sy ny fiadanana izay teo amin'ny ray izy an. Nahatsiaro, nahatsiaro nody ny sainy hozy ny tenin'Andriamanitra. Nody ny sainy dia hoy izy, indrisy maro ny olona karamain'ny raiko manan-kanina be dia be, fa izao kosa maty mosary eto. Hiainga aho, dia hody any amin'ny raiko. Hiainga aho rehefa nody ny sainy, nahatsiaro hiverina tamin'ny, hiverina amin'ny rainy, dia hiainga aho hozy izy. Misy décision, misy décision ferme tao anaty, misy décision finoana, fanapahan-kevitra. tao anatiny tao anatiny fa hiverina amin'ny rainy izy. Finoana, antao, antao ny fivelomana, ny fiveloman-dratsy, antao ny fahazaran-dratsy ka hitodika amin'ny rainy, hiverina na fohy ny filalaovan-dratsy fa hiverina amin'ny rainy izany. Changement de position, mila fibebahana. Ny fibebahana dia ny miala amin'ny ratsy, miala amin'ny ratsy ary miverina amin'Andriamanitra, hitodika amin'Andriamanitra, miala mandao ny fahotana, miala mandao mandao ny faharatsiana ary mitodika amin'Andriamanitra velona izany. Izay no nataon'ity zanaka lahy ity. Hiainga aho, handao ny ratsy rehetra fa hitodika amin'Andriamanitra velona kosa. Dia niainga izy nankany amin'ny rainy. Nanomana ny fony izy. Nanomana ny fony izy rehefa nanomana ny fony izy. Hiainga aho. Nanomana ny fony izy. Ary hoy izy hoe, eo amin'ny andininy faha 18, hiainga aho ka hanao hoe, Raiko ô, efa nanota tamin'ny lanitra sy teo anatrehanao aho, ka tsy mendrika atao hoe zanakao intsony, fa ataovy tahaka ny anankiray amin'ny olona karamainao amin'ny rainy. Hiainga aho, hiainga aho. Nandeha izy, nandeha izy, niainga niverina nankany amin'ny rainy. Ty tamy eo ray eo, hody any aminao indray. Ty tamy eo ray, misy hirantsika izay, ty tamy ao raiko malalo. Andeha hody aho. ho any amin'ny rainy izy. Ary efa nanomana ny fony izy fa raha hiomana amin'ny rainy izy dia izao no no teniny hoe, Raiko, efa nanota tamin'ny lanitra sy teo anatrehanao aho, ka tsy mendrika atao hoe zanakao intsony, fa fitaovana anankiray aho amin'ny olona karamainao aho. Nanomana ny fony izy eo amin'Andriamanitra Rainy. Hibebaka, hiverina amin'Andriamanitra. Ny fibebahana irery ihany no lalana ahafahana miverina amin'Andriamanitra Ray. Amen. Andriamanitra be fitiavana, Andriamanitra mahari-po, be indra fo Andriamanitra, Andriamanitritsika. Sasa miandry a ity rainy. Rehefa lasa ity zanaka adala sasa miandry ity rainy. Nanahoana re ity zanako ity e? Nanahoana re izay zanako izay any e? Nanahoana re izay zanako izay? Tadidio fa Jesosy dia mifona ho antsika eo tànan-kavanan'Andriamanitra Ray isan'andro isan'andro Jesosy. Mifona ho antsika eo tànan-kavanan'Andriamanitra Ray Jesosy. Mivaly ihany ny vavak'ity Ty rainy, ty ty zanak'adala. Eo amin'ny andininy faha-20 teny niainga izy ka nankany amin'ny rainy. Fa raha mbola lavitra izy dia tazan'ny rainy ary onena azy izy ka nihazakazaka dia namihina ny vozony sady nanoroka azy. Onena azy ny rainy. Ray be fiantrana. Tsy toy ny olona ka nandatsaka, hay ve ty malala miverina ihany e! Tsy mba tsika olombelona masiaka fiteny. Ratsy fijery, masiaka fiteny, ratsy fo. Fa Andriamanitra fitiavana. Andriamanitra be indra fo. Andriamanitra be fitiavana. Rehefa nahita an'ity zanaka niverina, honena azy izy. Honena azy indry niverina ihany ry ity zanako e. Niverina ihany ity zanako. Ary dia nihazakazaka ny ray namihana azy. Honena ka namihana azy ary dia nanoroka azy. Hoy ny voalazan'ny teny soratra masina. Aleloia, amen. Indry. Ilay fitiavana nanosehon'ny Ray, Ray be fitiavana tia zanany nody izany. Haleloia amen. Andriamanitra no nitsy nijery ny andron'ny tsy fahalalana, fa ankehitriny Andriamanitra dia mandidy ny olona rehetra hibebaka. Ao amin'ny Malakia, Malakia toko fahatelo, dia nojerentsika e, Malakia toko fahatelo, andininy fahafito. Dia hoy ny voasoratra manao hoe, Miverena amiko dia mba hiverina ho aminareo koa aho, hoy Jehovah Tompon'ny maro. Haleloia! Miverena amiko, miverena amiko dia mba hiverina aminareo koa aho. Any amin'ny Isaia toko faha-55 no tiako ny jerentsika e. Isaia toko faha-55 andininy faha-6 sy faha-7, vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Hoy ny voalazan'ny soratra masina manao hoe, Mitadiava an'i Jehovah dieny mbola hita izy, miantsoa azy dieny mbola akaiky izy. Aoka ny ratsy fanahy hafoy ny lalany, ary ny tsy marina hafoy ny heviny. Ary aoka hiverina ho amin'i Jehovah ireny, fa hamindra fo aminy izy, eny, ho amin'ny Andriamanitsika, fa hamela heloka dia hamela heloka tokoa izy. Amen. Hamindra fo tokoa i Andriamanitra. Andriamanitra mpamindra fo, namindra fo tamin'ity zanak'adala Andriamanitra. Eny ho amin'Andriamanitsika fa hamela heloka dia hamela heloka tokoa izy. Namela heloka Andriamanitra. Andriamanitra mpamela heloka, Andriamanitra mpamindra fo. Haleloia. Amen. Ka amin'izao maha izy anao izao, tadidio fa tia anao Andriamanitra. Andriamanitra tia ny mpanota, tia ny mpanota Andriamanitra fa tsy tia ny ota. Tian'Andriamanitra antsika hiverina aminy indray. Hiverina aminy indray. N'inona toerana misy anao, n'inona situation-nao, mety niverin-dalana, mety nangatsiaka ara-panahy, mety be dia be ny antony samihafa nialantsika tamin'Andriamanitra. Fa ankehitriny Andriamanitra manasa antsika hoe miverena amiko, te hiverina aminareo indray aho. Hamela ny helokareo indray aho. Hamela ny helokareo indray aho. Izany no tadiavin'Andriamanitra antsika. Koa dia manasa antsika Andriamanitra. Tanam-pitiavany mitsotra Mitsotra handray hamehana anao tanam-pitiavan'Andriamanitra. Te hamehana anao Jesosy. Te hamehana antsika Jesosy. Ndry ity zanako e. Ndry niverina ilay zanako e. Tiana tiako anie ianao ry zanako e. Hainao no tsy tian'Andriamanitra misy hiverintsika. Fa ho tonga amin'ny fibebahana isan'andro amin'ny tenin'Andriamanitra. Haleloia. Amen. Amin'ny maha soa isanao soa mihitsy ny fitiavan'Andriamanitra antsika. Andriamanitra malemy fanahy. Andriamanitra tsy mba miavona am-po. Andriamanitra tia ny olona rehetra ho vonjena. Tena tsotra am-pitanam-pitiavany aho aminao Andriamanitra androany. Rehefa vita izany teny napetraka Jesosy tato am-poko izany dia za zany mieritreritra hoe izay ihany no zaraiko. Dia niresaka tamin'ny fanahy, dia niresaka tamiko ny Fanahy Masina, ianao anisany. Ianao anisan'ilay zaza adala, zanaka atao hoe zanak'adala. Dia nigogoko nitomany aho. Hay, tian'i Jesosy dia hoe vavolombelon'i Jesosy aho. Tsy ampy fotsiny ny teny hoe dia nitantara fotsiny dia nisy zanak'adala dia ohatr'izao sy ohatr'izao ny tantan'ity zanak'adala. Fa tian'i Jesosy aho hi-témoigner hoe anisan'ilay zanak'adala aho. Ary rehefa niteny tamiko ny Fanahy Masina dia tena nigogoko nitomany aho hoe misaotra Jesosy ny fitiavanao. Fa tena Tena zanak'adala ilay zaza niodina tokoa moa izaho, anisan'ilay zaza niodina moa izaho, anisan'ilay zaza niverina, niverin-dalana tokoa moa izaho. Hanao témoignage aminao aho amin'izao fotoana izao. Tamin'ny fanarahana an'i Jesosy tao amin'ny fiangonana nisy anay dia rehefa vita batisa dia nihevitra izany fa hoe efa manana, efa manana, efa mahalala, efa inona intsony moa? Ary vokatry ny fombafomba fampianaran'olombelona dia be dia be ny tsy fahalalana, be dia be ny tsy fahalalana tao anatin'izany fanompoana an'Andriamanitra izany. Anisan'izany ny ny ady lava mpanompon'Andriamanitra. Ary dia nanapa-kevitra izy fa dia hoe hijanona tsy handeha hivavaka intsony. Normal be rehefa tsy mivavaka dia mangatsiaka ny ara-panahy, mangatsiaka ny ara-panahy kanefa izao ilay Andriamanitra, ilay Andriamanitra mpamindra fo, ilay Andriamanitra be indra fo sy fitiavana. Ilay mbola tsy maty ilay afom-panahy tao anaty. Mipetraka tao anaty ilay hetaheta te hiverina amin'Andriamanitra indray. Te hiverina amin'Andriamanitra, hiverina amin'Andriamanitra Raiko indray. Ary tamin'ny alalan'ny rahavaviko mpanambadiana moa izany no nanontaniako aiza misy fiangonana tena fa tena hitady an'Andriamanitra. Tena te hitady an'Andriamanitra aho, leo be aho fombafombam-pivavahana, leo fombafombam-pivavahana aho, leo fijerin'olona mpitsara. Mpitsaratsara olona satria tamin'izany dia nihevitra koa izy efa manana ka dia mitsara olona no atao kanefa tsy ireo natrehin'Andriamanitra tsy manana na inona na inona akory. Dia nanoro ahy izy misy an'ity groupe kely ity dia andana mandeha any amin'io groupe kely io. Tsy andriko izay alahady ny andro nanomana ny foko aho hitady an'Andriamanitra. Nanomana ny foko aho hoe hiverina amin'Andriamanitra Ray indray. Nanomana ny foko hoe tsy hitamy aho Ray eo, hody any aminao. Tsy mila fombafomba fivavahana intsony aho. Fa tena Andriamanitra no tadiaviko. Andriamanitra, Andriamanitra mihitsy no tadiaviko e. Te hahita anao Andriamanitra. Hiverina aminao ary raha miverina amiko ianareo dia ho raisiko indray. Tao anatin'izany fivoriana izany. Andriamanitra nahita ny foko, fony mbola tany an-trano aho dia efa hitan'Andriamanitra ny foko. Foko mangetaheta an'Andriamanitra, foko mitady an'Andriamanitra fatratra. Fa tena izy no tadiaviko fa tsy anaram-piangonana. Ny anaram-piangonana tsy mahavonjy. Fa Jesosy Kristy irery ihany no mahavonjy. Izany Jesosy Andriamanitra izany no tadiaviko. Na dia mbola tsy tena fantatro ary izy tamin'io fotoana io. Tahaka an'ity tantaran'ity zanak'adala ity, nandraisan'i Jesosy ahy. Raha vao tonga tao amin'io toerana io aho dia gogogogo nitomany aho, ity tany eo Ray hody aminao. Nibebaka tamin'Andriamanitra, nibebaka tamin'ny foko rehetra, nanomana ny foko aho hitady an'Andriamanitra. Tena hitanao ny tadiaviko Jesosy ah. Ianao no ilaiko Jesosy ah. Ary tena tsapako ilay fitiavany. Tanany tana mahery namihana ahy, namihana anahy Jesosy, namihana anahy Andriamanitra Raiko. Tiako ianao zanako. Tiako ianao zanako, raisiko ianao. Atao anatin'ny fibebahana marina no andraisako an'i Jesosy. Tamin'ny fo marina nitadiaviko an'Andriamanitra. Tamin'ny fibebahana marina no, tamin'ny fo mitady fatratra anazy, tamin'ny fibebahana marina no nandraisako, nataoko tamin'Andriamanitra. Noraisiny aho. Ranomasom-pifaliana ny anay sy Andriamanitra. Ranomasom-pifaliana ary misy hira izay hoe fotoanan'ny fitiavanao aho. Fotoana fitiavanao tokoa Andriamanitra. Fitiavana mahery ny fitiavan'Andriamanitra. Fitiavana mahery ary tsy ho adinoko. Mandra-pialako ety ambony tany, mandra-piavin'i Jesosy eny amin'ny lanitra fa fotoana fitiavanao an'i Jesosy. Fitiavana mahery, fitiavana mahery ny fitiavan'Andriamanitra. Ary nanomboka teo ka hatramin'izao. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Tsy misaraka amin'i Jesosy aho. Tsy misaraka amin'Andriamanitra aho. Tsy manompo olona fa manompo an'Andriamanitra velona. Aleloia, amen. Fihininy, namena tamin'ny tanam-pitiavana izy. Ankehitriny Andriamanitra dia manasa anao. Ninoninona, ninoninona, ninoninona hoy aho, aza mijery olona. Aza mijery olona aloha. Ataovy entre nous sy Andriamanitra. Relation personnelle, individuelle ny fanarahana an'i Jesosy. Ataovy entre nous sy Andriamanitra. Fa tena dia ho hitanao tsapanao izany hoe tena voavela heloka. Tena ho tsapanao izany hoe nanoroka Andriamanitra, namihana Andriamanitra, nanindry ahy indray Andriamanitra rehefa niverina tamin'Andriamanitra. Ho anao koa izany teny izany. Tena tia anao Jesosy. Tena tia anao Jesosy. Tia ahy Jesosy, tia anao Jesosy, tia antsika rehetra Jesosy. Ho avy tsy ho ela ny hamorona an'i Jesosy. Fotoana izao fiverenana aminy. Miverena amiko ry zaza mpiodina. Mila miverina isika fa efa niodina tamin'Andriamanitra. Isika rehetra ho ten'Andriamanitra dia efa samy nanitaka ny ondry, samy efa mivira amin'ny lalantsika avy isika rehetra. Fotoana izao fiverenana amin'Andriamanitra, rahavavy, ranadahy ny Tompo. Tsy anaram-piangonana ny mahavonjy fa Andriamanitra velona. Andriamanitra velona mahavonjy. Anaram-piangonana tsy mahavonjy. Fombafomba, doctrine-n'olombelona tsy mahavonjy. Fa ny fampianaran'Andriamanitra ao anatin'ity soratra masina ity irery ihany no mahavonjy. Ny voninahitra ao an'Andriamanitra irery ihany. Miverena aminy fa te handray anao Jesosy, te hamihina anao Jesosy, te hanoroka anao Jesosy, te hamihina anao Andriamanitra, ty zanako malalako fotsy foko. Haleloia. Amen. Fa voataonan'i Jesosy aho. Voataonan'ny fitiavan'i Jesosy aho. Dia fitiavana mahery izany. Voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Haleloia. Hivavaka isika tompoko. Misaotra Ray Masina tsara indrindra. Lehibe ny fitiavanao anay. Tsy takatry ny saiko Andriamanitra ny fitiavanao. Tahaka ity tantaran'ity zanak'Ataly ity tokoa ny tantarako. Misaotra Fanahy Masina fa nampahatsiaro ahy Ianao fa vavolombelonao anie nitondranao ahy e. Vavolombelonao hilaza ny famonjenao, hilaza ny famonjena izay vitanao anie Jesosy e. Fa tsy ho tantara fotsiny izany zanak'Ataly izany fa efa nampiainao ahy izany. Ary dia vavolombelona Jesosy, vonona ho vavolombelona aho hilaza ny famarinan'ny teninao fa velona Ianao Jesosy ary vonona Ianao hamela ny heloko izay rehetra miverina aminao marina tokoa. Misaotra Ray Masina tsara indrindra. Ka tahizo izany teny izany hiasa any am-ponay tsirairay avy. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Andriamanitra be fitiavanao. Tiako Ianao Jesosy. Tiako Ianao. Misaotra amin'ny fitiavanao koa Jesosy. Hanao mandrakizay aho. Voninahitra ny ho Anao fa voataona amin'ny fitiavanao aho. Fitiavana mahery nitaomanao anay. Misaotra Jesosy o. Haleloia. Amen. Misaotra an'Andriamanitra lehibe tsika. Misaotra an'i Jesosy tsika. Tena tia antsika loatra Andriamanitra. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Aza avela handalo fotsiny izany teny izany. Voaka hiasa ary manana fanapahan-kevitra. Manana fanapahan-kevitra. Manana mamy fonao hiverina amin'Andriamanitra. Voninahitra teo amin'Andriamanitra irery ihany. Mandra-pihaona indray tompoko. Haleloia. Amen.